Efa ho 10 taona izay no nila ravinahitra sy nonina tany ampitan-dranomasina tany ilay mpanakanto fanta-daza malagasy Lalatiana. Ho avy eto an-tanindrazana ny tenany atsy ho atsy ary hisy ihany koa ny fampisehoana goavana izay iarahany amin'ilay mpikarakara fampisehoana dia ny Miritska Production izany. Hihaona amin'ireo mpankafy azy indray i Lalatiana amin'ny alahady 16 desambra raha efa 10 taona izay no tsy naha-teto an-tanindrazana azy. Lalatiana manontolo. Io no anarana ampisaholorana ny seho goavana karakarain'ny Miritsoka Production ao amin'ny Lapan'ny Kolontsaina Mahamasina ny tolakandron'ny alahady 16 desambra. Voalaza fa hanampy ny feo mangany amin'izany ireo mpitendry vahiny matihanina niara-niasa taminy tany am-pita hiara-dia aminy aty amintsika. Na eo aza ireo dia hanotrona azy ao an-toerana ihany koa ireo mpitendry efa niara-niasa taminy teto an-tanindrazana hatramin'izay. Mifanaraka amin'izay ihany koa ny hira atolony amin'io fotoana io, izay ifangaroan'ny hira nankafizana azy hatramin'izay sy ny hira vaovao. Natokako anao ry tiana. Misy anaranao eo mampanonofy ahy. Manina anao aho, maniry anao aho. Ankoatry ny fampisehoana goavana dia fantatra ihany koa fa hivimbina tahirin-kira vaovao i Lalatiana ho voan-dalana atolony ho an'ireo mpankafy azy. Efa an-taonany maro rahateo no niandrasan'ny maro ny fiverenan'ny kintan'ny hiram-pitiavana ity fa izao vao ho tanteraka izany. Hivoaka mandritry ny fandalovany eto izy io izay nampitondraina ny anarana hoe I Malala. Efa vonona hatrany am-pita avokoa ny vokatra fa ny fonony na ny jacket sisa no atao eto amintsika. Ahitana hira 10 ny ao anatiny.